mianatra eo tongotrao. Falomerabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity larobia ity misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny fotoana hatrany ihany koa ary ny taominy mba handinika ny tenany. Alohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona ny dia vavakisika. Andriamanitra dianay tsara indrindra velompisaoranao hatrany izay satria ny fitiavanao mbola tsy mahalany rehetra anay. Manome tombonandro ianao, manome tombon-taona mba ahafahanay mandray fahasoavanao ary koa mba ahafahanay manana anjara indrindra ny amin'ny famonjena ny fanahinay. Irina tokoa izay raha ity tontolo andro ity laisanay ny teninao ary tonga anay ny akaiky bebe koa anao ary ahatsapa ireo zavatra nomenao anay. Metenena tompo ny amin'ny izay tsirairay avy eto anio amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe famindrampo na fohy. Mandrakizay ny fitiavan'Andriamanitra ary tsy mendrika an'izany mandrakarivo isika. Mety handa tsy handray an'izany anefa ny olombelona omena fahafahana mandray na mandan'izany fitiavan'izany isika ary anankiray ihany no anton'izany dia satria tia antsika maimaimpona amin'ny fitiavana tonga lafatra sy mandrakizay Andriamanitra na dia tsy mbola manao ninonina akory azy isika. Ny fitiavantsika n'Andriamanitra dia setriny izay efa nomena antsika na dia tsy mbola nangataka akory aza izao sy ianao. Mialohan'ny fitiavantsika mandrakariva ny fitiavan'Andriamanitra. Raha tsy tia antsika aloha izy tsy ho afaka nanisy setriny an'izany fitiavana izany isika. Rehefa namorona ary rehefa nanome antsika ny fahafahamitisy mandray fitiavan'Andriamanitra dia izy mihitsy no fototry ny loharan'ny fitiavana rehetra. Afaka misafidy anefa isika ny handray an'io fitiavana io sy aneho ny taratra izany eo amin'ny fiainantsika na koa tsy te handray mihitsy. Aseho amin'ny fanoharana nataon'i Kristy momba an'ilay mpanompo tsy nentina mela heloka izany fahamarinana izany. Ao amin'ny Mateo 7:20 misy azy. Afaka vakianao tokantrano izany. Hitantsika manko ao anatin'io fanoharana io fa tsy nahita fomba nahafahana nandon-trosa ny tokony izay noefainy tamin'ny tompony ilay mpanompo. Ambaran'ny Mateo 7:20 any fa talenta 1 alina no tokony nalohan'ity mpanompo ity amin'ny tompony. Tokony ho denari eo amin'ny 4,000 izany. Denari anankiray anefa dia karama omena ampiasa anankiray eo amin'ny andro anankiray izay asany. Arak'izany dia mila 4,000 andro eo izany ampiasa anankiray mba ahazahoana ny talenta anankiray. Rehefa avy manisa an'ireo andro sy asana anefa ianao dia andao atao hoe 900 andro isan-taona eo izany no iasan'ny mpiasa anankiray mba ahazahoana an'io 900 denari io anatin'ny herintaona. Dia arak'izany ao anatin'ny 20 taona eo no ilain'ny mpiasa tsotra anankiray izany mba handoavany talenta anankiray. Mba ahazahoan'ny mpiasa tsotra an'io talenta anarivony io izany dia mandritany eo amin'ny 200,000 taona no tsy maintsy asany. Raha fitinina dia tsy afaka ny anefa ny trosany mihitsy aloha izany ilay mpiasa. Niantra n'ity mpanompo ity manko ny tompony ka namoy tanteraka ny trosany be tany aminy. Rehefa tsy nety namoy ny trosa izay kely lavitra noho ny azy tany amin'ny mpanompo ny namany hafa nefa ity mpanompo vao vela heloko ity dia nandefa an'io namany io tany an-tranomaizina mandra-panefany an'izany. Dia tezitra mafy ny tompony ka nanafoana ny famelan-keloka feno famindrampo efa natolony azy. Verin'ilay mpanompo tamin'izany ny fitiavan'ny tompony sy ny famelan-keloka avy aminy. Na dia tsy mety ritra aza ny fiantran'Andriamanitra sy ny famindrampony dia tsarovy mandrakariva fa mety hanosy-botanana na ihany koa hamoy an'ireo tombontsoa an'izany fiantrana sy famindrampo izany ihany ny olona. Iriko ianao mba hanana safidy matotra sy tsotra amin'ity anio ity dia nandray ny fitiavan'Andriamanitra. Amela ny heloko ny hafa ihany koa ka natanteraka an'ilay vavaka na ampianarin'ny tompo manao hoe mamelana helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Amen. Andriamanitra tsara indrindra ny danitra mbola misaotra anao izay ny amin'izany lesona izany ampianaro izay
indray ny fitiavanao ary koa aoka ianao loha laharana mandrakariva amin'ny fiainanay aminaran'i Jesosy amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.